Faly miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana Tolotra sy Tinady eto amin'ny Televiziona Malagasy. Asaina ianareo hanaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Ny fandaharana Tolotra sy Tinady moa dia iresahana mahakasika ny toekarena sy ny fihariana. Ka mahakasika izay fihariana ataon'ireo mpandraharaha any ambanivohitra no horesahana ato anatin'ny fandaharana amin'ity anio ity. Mazava ho azy fa ny fambolena sy ny fiompiana no fototry ny fihariana ho an'ireo mpandraharaha sy ireo tantsaha any ambanivohitra. Na izany aza dia manao vadin'asa izy ireo ampivadiana amin'izay fambolena sy ny fiompiana izay. Tany amin'ny kaominina ambanivohitra Belobaka Tsiroanomandidy any amin'ny faritra Bongolava no nanaovanay fanadihadiana mahakasika an'ireo vadin'asa ataon'ireo mpandraharaha any ambanivohitra ampivadiana amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Araho finaritra ary. Tanàna iray tsy ahitana mpangataka na iray aza. Milofo amin'ny fivelomana ny mponina eto manomboka amin'ny vao mangiran-dratsy mandra-pahamaizin'ny andro. Tonga soa eto amin'ny kaominina Belobaka ato amin'ny faritra Bongolava. Tantsaha ny 90 isan-jaton'ny mponina eto. Ny tany eto no tena fototra iveloman'ny mponina. Manana toe-tany sy toetr'andro tena mamokatra rahateo i Belobaka. Mampalaza azy ny vokatra katsaka, vary, mangahazo, tsaramaso, soja, tongolo, sy ny sisa. Fa Belobaka aloha tsara ihany ny manamarika fa Belobaka dia anisan'ny commune tena manankarena aty amin'ny distrikan'i Tsoromandidy, faritra Bongolava. Raha vitsy angamba camion dimy isan'andro amin'ny douze tonnes eo no mivoaka eto. Ary izy io nefa tsy mba mba hoe misy fotoanany fa mandavan-taona dia tena mivezivezy eo foana ireo mitatitra vokatra mankany ivelany. Belobaka izany tena mpamokatra mankany ivelany mihitsy ihany koa. Izay no anisan'ny mampiroborobo an'ilay resaka ny toekarena eto Belobaka eto izay. Dia io izany an, mitaomin-dry zareo daholo moa na katsaka na vary na hatraminà voatavo aza. Dia izay mihitsy manko ny mahatonga ny commune amin'izao fotoana izao tsy mitandro vola aman-karena, mahatonga ny monsieur le maire, maire Andriana tena tsy mipetraka mihitsy fa na dia amin'izao tsika miresaka izao ary izy izao dia mbola mandeha hoe andeha hividy gasoil fa misy fanamboaran-dalana mankony satria ity lalana Belobaka ity izany tena mila hatsaraina mihitsy ary efa hitantsika hoe efa ao anatin'ny fanatsarana moa amin'izao fotoana izao noho ny inona? Noho izay fivezivezena izay ihany na fivezivezen'ny mponina io na fivezivezen'ny vokatra. Izany hoe ivezivezen'ireo taxi-brousse, 17 ny isany eto, mahavoaka eo amin'ny dimy raha kely isan'andro, dia ny fiara be, camion koa izany efa tena maro an'isa be, izay resahako teo izay eo amin'ny dimy isan'andro eo farafahakeliny no mandeha miakatra sy midina mivezivezy eo. Ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana dia saika manao vadin'asa ny mponina ahafahana miantoka ny fiainana andavanandro sy entina manangan-javatra. Vadin'asa ataon'ireo mpandraharaha maro eto Belobaka ny varotra. Isan'izany ny mpivarotra enta-madinika. Varotra mandeha mandavantaona satria entana fampiasa andavanandro no amidy. Entam-barotra mandeha mandavantaona ihany koa ny fanafody. Mitana fivarotam-panafody eto Belobaka i Ndrina. Asa nolovainy avy amin'ny ray aman-dreniny. Tamin'izany fotoana mbola zazakely izahay dia sarotra be izany ny fahazahoana fanafody taty amin'itony toerana itony. Dia nanana hevitra ry mamanay hoe aleo hividy fanafody maromaro rehefa miakatra any Antananarivo. Dia izay no nampitsiry an'ilay hevitra hoe maninona raha ohatra ka ho hitarina ho hamonjena olona satria amin'ny maha zone enclavée an'i taty dia ilay fanafody nataon'ny mamanay ho réserve ho anay no lasa hamonjena olona. Dia nitatra teo amin'izay izany ny saina hoe andao hanao dépositaire mihitsy. Dia nandeha izany aloha satria nahavonjy olona no afaka mba nitadiavam-bola nameloma-tena izany. Mbola azo lazaina ho mandeha ny tsena saingy efa nihena ihany oharina amin'ny taloha noho ireo mpivarotra fanafody mitety tsena. Mpivarotra mandehandeha tsy fanta-pavipiavina itony no manimba ny tsena sady hoentiky ny tsy fahampian'ny tsy fahafaha-mividy dia mividy an'ilay mora eny eny amin'ny tsena eny mivelatra eny amin'ny latabatra mitalatalana ireny. Amin'ny maha azo mandehandeha an'ilay izy izany dia na ny condition ana stockage-ny dia tsy tsy ara-dalàna satria tanin'andro, ny rivotra, et cetera et cetera zany mianjady amin'ireny fanafody ireny. Fanafody nefa izany. Tokony ho anatina trano misy misy ara-dalàna zany manara-penitra satria misy misy inona izy teo misy zavatra tokony henjehanao zany anatin'izy io zany. Io moa zany ny tolotra sy ny tinady no mitondra azy de arakaraky ny période ny aretina ihany koa satria misy fotoana zao hoe aretin-kibo no mandeha Misy fotoana hoe paludisme no mandeha de zay fa en général le izy zany an ezahana ho ho ampy am'zay karazana aretina misy ny fanafody ho tsinjarainay. Ny fanafody presque spécialité zany aloha no tsy hita aty, misy ihany zany fa mahalana na le izy commande le olona mitady le fanafody ilay olona dia manafatra izahay. Misy moa izany ny fanafody azonay afarana dia misy tsy azonay afarana satria ny dépositaire voafetra ihany ny fanafody azony amidy. Io moa izany araka ohatran'ny varotra rehetra rehetra ihany io, tsy maintsy hoe misy ny tombom-barotra io. Misy fotoana ianao izany mana misy hoe périmé ireo fanafody ireo satria tsy lafo. Dia iny no saika hoe faty antoka kely. Dia efa fa périmé zay moa zany tsy maintsy hoe ariana iny fa tsy afaka tsy afaka ho ampiasain'ny olona intsony. Tantiny izay fotoana lava be izay zany zahay fa mahakajikajy hoe ty sy ty tsy mety fanafody tsy mety atao betsaka ny stockage-n'ity ka fa reto sy reto mila atao stockage maromaro dia mba mba presque lany daholo aloha zany le fanafody. Misy fotoana izahay miakatra mihitsy mividy sady mijery hoe inona sy inona avy ny catalogue vaovaovao. Dia misy fotoana izahay noho ny fihazakazaky ny teknolojia dia efa par téléphone sy message dia alefa ny volan'ny zareo grossiste dia tonga aty ny entana. Dia zareo mihitsy no mandefa azy. Izy zareo grossiste mihitsy no mandefa azy tonga aty. Saika fiaraha-miasa amin'ireo mpivarotra avy any an-drenivohitra tahaka izany avokoa ny fomba fanafaran'ireo mpivarotra eto Belobaka entana. Ny legioma amidin'i Brigitte izao dia afarana avy any Analavory ary entin'ny kamiao midina. Fampatoky dia alefa fotsiny ilay izy dia mikomandy ianao hoe ividiano ovy, ividiano karaoty, ividiano haricot vert, voatabia. Dia miteny amin'izay izy avy eo hoe izao ny prix-ny dia alefa ilay izy dia tonga ny entana. Isaky ny inona manafatra entana izay? Isaky ny alatsinainy izao tsenam-bokatra Analavory alatsinainy a. Dia alakamisy ihany koa tsenam-bokatra Analavory dia ao Ampary ihany koa misy koa ny fitsenana ny fividianana itony legioma itony. Ny legioma tena mandeha dia ireo zavatra efa misy ireo daholo, ovy, karaoty, haricot vert, gros oignon, voatabia, sakamalaho, tongolo gasy. Legioma hafa ve ohatra hoe brocoli, chou fleur? Ny ireny izany ohatran'ny tsy dia tahaka ohatra misy fotoana angamba ny fahavokaran'ireny ao Analavory dia ohatran'ny kisendrasendra vao misy aty ka. Fa reo zany matetika tena misy mandava-taona reo entanareo. Ohatra zao zao hoe ty zao ohatra zao a vidinao arivo de varotra 1800 anao. Karamana dokera zao a de efa miala amin'io. De le mpividy ihany koa tsy maintsy maka tombony kely koa zareo maka an'io. Aa de frais ny camion. Zay no mahazo-karena miala amin'io. Na arakaraky ny tsena indraindray izy zao tonga dia milany, indraindray izy tena tsy mandeha mihitsy, misy fotoana izy tena tsy mandeha dia misy tonga dia tena lany indray andro, misy tonga dia hoe lany herinandro. Arakaraky le fotoana fandehanany ihany. Zao efa herinandro ny teo. Efa herinandro ireo zao. Ireo zao tokony efa entanay, efa entana tamin'ny herinandro ireo zany e. Tena hoe simba moa zany dia atao ahoana? Ah, dia atao ahoana moa fa dia atao laoka. Atao laoka, tsy lany atao laoka fa dia efa atao indray izy, misy hoe atao amin'ny hohanin-kisoa, ohatrohatran'izany. Fitaovam-pifamoivozana tena fampiasan'ny olona aty Belobaka ny moto sy ny bisikileta. Eto amin'ny Bakoly no mividy pièces ireo simba moto na bicyclette na sarety na ireo simba kibota na fiara na machine isan-karazany. Hita eto avokoa ny ankamaroan'ny pièces. Niezaka mihitsy izay nandray ny safidiny tsirairay avy dia mandray miezaka mitady ny filan'ny tsirairay avy ny client rehetra rehetra hoe izao ny zavatra ilain'ny client dia izao ny zavatra zavatra tokony hahatsara sy hampivoatra an'ilay tanàna. Ilaina hoe amin'ny zavatra kely tsy tokony hanahirana an'ilay olona hoe ho hafarana avy any Antananarivo, Tsiroanomandidy dia miezaka izany ianao mba tsy mba tsy hanahirana an-dry zareo e, dia hoe miezaka koa mahafantatra hoe izao no ilain'ny olona tsirairay avy. Hoe mila pièce izy ohatra. Zavatra tokony hoe ho vidian'ny olona hoe 3000 ariary dia afaran'ny olona izao iny dia mety hoe eo ny frais de livraison, frais de retrait sy ny tariny. Dia miezaka izay mameno an'izay hoe ialàn'ilay frais de retrait sy ny tariny izany dia tokony hisy ato. Ny fotoana koa mi-compte koa anatin'izay hoe tokony ilain'ilay olona ao anatin'ny adiny iray ilay izy tokony tonga eo nefa adiny telo vao tonga avy any. Dia ezahana récupérer-na daholo izay zavatra izay. Izay izay moa izany sady transporteur izay dia mazava ho azy hoe any izay no any izay maka. Dia misy koa ireo misy koa ny grossiste efa miara-miasa aminay dia rehefa misy zavatra ilainay tena hoe urgent dia mifampiantso dia mifampiresaka dia alefany avy any ilay izy avy eo. Miezaka koa izay amin'ilay client hoe client mazava ho azy aty ambanivohitra tsika dia tsisy tsy manana fahafahana zareo hoe hanafatra avy any dia tsy maintsy hoe miezaka izany izay amin'izay zavatra izay. Isan'ny mpividy pièce-na machine-mbary eto amin'ny Bakoly i Henintsoa rehefa simba ny fitaovany. Efa misy mpanamboatra rahateo eto Belobaka. Vadin'asa tena mandeha eto an-toerana ny fitotoam-bary ary efa dimy taona izao i Henintsoa no nanao izany. Mahatoto vary iray taonina isan'andro eto ka 50 ariary ny mitoto ny iray kilao. Asa tena mety satria ankoatra ny saran'ny mitoto vary dia mbola hamidy 700 ariary ihany koa ny iray kilao amin'ny apombo malemy ary hamidy 50 ariary ny iray sarety amin'ny akofa. Io aloha izao no mbola metimety aty aminay, aty ambanivohitra. Metimety hoe ahoana izany? Metimety ohatra hoe hitanao misy décalage-ny hoe misy tombontsoa kokoa. Misy mitoto foana isan'andro moa efa nataonay daholo na fivarotana toaka izany teneninareo izany na fivarotana legioma, lamba ataonay daholo ny rehetrarehetra dia izy izany no hitanay hoe misy tombony kokoa amin'ilay fivelomanay. Décembre jusqu'à février izao misy mpitoto vary. Dia mars izy sy avril amin'ny elanelana kely indray. Dia manomboka volana mai indray an, mpahatonga ny volana juillet no betsaka. Dia rehefa tena hoe betsaka izay izy dia mahatoto hatramin'ny firy taonina izany nareo isan'andro? Izay moa izany tsy dia hoe maraina ampaharivan'ny andro eto fa izay isaky ny amin'ny roa tolakandro izay vao mandisa. Dia eo amin'ny tonne iray by eo no disahanay satria ilay machine any ananona any betsaka ilay adversaire-nay dia eo amin'ny tonne iray eo. Tonne iray. Dia raha farany vitsy dia firy kilao izany Raha farany isan'andro? vitsy rehefa tena hoe tsisy vary 400 na 500. Ahoana indray ny ataonareo rehefa hoe simba ny machine? Dia manamboatra, maka mécanicien dia mamboatra. Eto an-toerana ihany ve misy mpanamboatra? Eto an-toerana efa misy mécanicien. Tsy misy pièce rehetra rehetra eto fa izay pièce hoe tsisy eto ny hiafarana. Dia misy foana any Antsiromandidy fa tsy manafatra any Antananarivo. Dia vetivety ihany dia vita. Téléphone ianao maraina dia hariva dia efa tonga. Izany hoe ny anareo izany mety efa miverina izay mividina machine ve? Mety efa miverina efa ela. Nareo izany ankoatra an'ity hoe fanaovana machine fitotoam-bary ity dia inona koa ny asa fandraharahana ataonareo? Varo-damba io dia izany varotra toaka teneninao izany. Varotra toaka io fa toaka amin'ny gros fa tsy atsinjara. Amin'izao? Dia rehefa inona ny varo-damba? Isaka talata ihany aho. Rehefa tsena? Rehefa tsena. Dia mihidy izany ny machine sa mizarazara? Izay teneniko izay hoe amin'ny maraina io tsy mandisa fa amin'ny andavanandro aho izao manao fivelomana mandeha mankany an-tsaha dia isaky ny tolakandro amin'ny roa ianao izay vao mandisa. Dia ohatr'izay koa mivarotra lamba i parapatongan'ny eo an'ny amin'ny iray eo dia miorina dia lasa indray mankety. Mahavelona ve ilay mandraharaha aty ambanivohitra? Mahavelona ilay izy raha ianao mikajy azy. Mila manaraka hanina foana ianao hoe izao indray izao, izao no tokony, volana ohatr'izao, ohatr'izao no tokony hataonao, volana ohatr'izao, ohatr'izao no tokony hataonao. Izay izao rehefa kelikely eo izy dia tsy mivaro-damba intsony satria juste hoe io famadihan'olona lanonanonana io izao sisa no mampandeha ny tsena. Dia efa mivalona eo indray aloha ny lamba dia alohan'ny krismasy indray izay vao mamoaka lamba indray. Fa izay tsy mivarotra isan'andro isan'andro ohatran'ny. Isan'ny mpanjifa eto amin'ny Henintsoa isan'andro mandavantaona ireo mpijery bary toa an'i Fiderana. Ankoatra ny mamboly sy miompy dia manangom-bokatra ihany koa izy sady mijery bary. Mividy vary any ambanivohitra dia avadika fotsimbary izy ety. Izay vary mandalo rehetra dia vidiana dia avadika fotsimbary. Kaotiana daholo aloha ny masonkarena rehetra rehetra, ny déplacement-n'ny hitondrana azy ety raha avy any ambanivohitra dia ny mandiza. Dia eo ianao vao mikajy an'ny masonkarena dia tompony. Ny iray kilao izao raha avadika atao fotsimbary dia azahoana 700. Inona ny antony safidiananareo an'ilay asa hoe mijery bary? Satria mba hita hoe mba misy tombony kely azo iainana amin'ny fiainana andavanandro izany e. Mandavantaona izany? Mandavantaona mandeha foana. Fa rehefa inona no tena mandeha ny asa? Rehefa volana septambra izao izy efa mba manomboka mandeha, septambra iny izy efa manomboka dia mandrapatonga amin'ny oktobra satria amin'iny efa mihena ilay vokatra dia mividy vary ny ankabetsahan'ny olona. Fa tsy maintsy hoe risque fa izay izay mitranga any aloha dia efa atrehana. Hatreto mbola tsisy n'inon'inona nitranga aloha? Efa nisy. Efa nisy, nanao ahoana izay? Sarotsarotra ihany ny atrehana azy. Fa inona ilay zavatra nitranga? Fanafihana. Dia lasa ny vola? Lasa ny vola, ie. Tsy mahakivy fa tsy maintsy hoe tohizana foana ny asa satria raha vao hijanona ianao dia tsisy zavatra ho ataonao. Atao hoe mahavelona izy aloha e, mahavelona. Ahavitana manangan-javatra ve? Izy mba ahavitana ihany. Rehefa hoe salama ianao izany dia mahatambatra e. Ireo asa rehetra ireo dia vadin'asa ny mponina teto Belobaka hatramin'izay. Vadin'asa vaovao nijoro tato anatin'ny folo taona kosa ny Multi Service, manao ireny photocopie, impression, saisie, mampiditra hira, maka sary sy vidéo, sy ny sisa sy ny sisa. Ny nisafidianako manao multi service aty mbola tsy hatrizay voalohany teto zany zany mbola tsisy nanao mihitsy ny taty, tsisy de ilain'ny mponina aty koa le izy de zay ny ataoko zao a multi service moa de iny de zao. Dia mbola afaka manao resaka sonorisation e, sonorisation na spectacle na sonorisation complet na alina dia manao studio koa, manao manao hira, manao prise de son zany sy sy manao arrangement, fambolena sy fambolena sy fiompiana dia iny an, iny tena iny ny base-ny aty zany. Ny fambolena moa zany e, fa ny fiompiana banky, fametraham-bola zany, zay no fiompiana. Tena ny fandriampahalemana tena tena sahirana mihitsy aloha e, andro vao tsisy omby manko iny no tena tsy tsy mandry aty aminay aty. Ny any an-tsaha vitanao zao raha vao tsisy omby zany de efa tsy tsy mahavita an'izany, tsy mahavita ny any an-tsaha. Tsy mahavita asa zany. Enao nefa ny anao hiompy miompy omby ho any zalahy ny amin'ny tsy fandriampahalemana. Enao hividy le ohatra hoe tracteur sy ny any reny tsy ho takatra mihitsiny. Dia ezahana fotsiny le hoe minimum ana omby tokony Ah hoe zao hoe zao ny any zao zao ohatra hoe zao hoe zao eo zao ny taniko de zao ny famboleko de zay habe an'iny no isan'omby hoe reo omby zao Zoka efatra mety aminy na zoka roa zay. Ankoatran'le fandriampahalemana etsy aloha le ala-botry. Eny anao zany mamboly ianao, ankoatran'ny omby sy ny hanina isan-karazany fa ny ala-botry koa ny olona tsy maintsy tsy maintsy misy foana e. De ny aty an-tanàna indray ny fiompiana sy hanina. Salama tompoko. Tsy fiompiana sy ny akoho amam-borona. Eny zany mety e, mety ny amin'ny fiompiana akoho fa ny kisoa zany tonga de hoe banky ny ambanivohitra. Na any an-drenivohitra na aty ambanivohitra dia ilaina foana ny teknika amin'ny varotra mba hampandroso ny tsena ary samy mampiantra izany ireo mpandraharaha eto Belobaka. Ianao rehefa aty an, dia tsy maintsy hoe miezaka foana hoe inona no nahazoako hoe inona no tadiaviko hoe andrarako ataoko zao, inona no mety amiko, inona no mety aty, inona no ahazoako tombony, inona no zavatra atao. Tadiavin'ny olona ny zavatra ilain'ny olona dia izay no aona dia rehefa eo eo miha-miitatra miha-miitatra hoe ah anao aloha hanao an'izao indray fa izao izao no tsy ampy kely dia miezaka indray ianao mitady vola aloha dia manao an'iny mitady an'iny. Arakaraky ny fandraisanao an'ilay olona e, sy ny fifaneraseranao amin'ny olona no mampandeha mampiroborobo ilay asanao. Raha ohatra ve za hiavonavona aminao ve dia handoa vola aminà ve ianao? Na dia atao hoe fanafody ary no atao amiko. Entam-barotra mandeha mandavantaona manerana izao tontolo izao ny sakafo, isan'izany ny eto Belobaka. Fahazaran'ny mponina eto manko ny mivoaka kely manomboka amin'ny efatr'ora tolakandro eo rehefa avy any an-tsaha, mifampiresaka eny an-dalana rehetra eny sy mihinana tsakitsaky. Fihinan'ny maro eto ny paty asiana mayonnaise, ny katilezy, sambos, nem, masikita miaraka amin'ny lasary sy ny saosy voanjo, sy ny sisa Maro ireo mpivarotra tsakitsaky eto Belobaka. Isan'ireo i Eliza. Amin'ny amin'ny hariva amin'ny efatra ianay mivoaka mivarotra. Fa inona ny antony hoe amin'ny hariva vao mivoaka mivarotra? Satria izaho mbola mivarotra mandehandeha amin'ny atoandro dia amin'ny hariva manomboka amin'ny 12 mikarakara amin'ireto dia izay vao amin'ny efatra vao mivoaka. Efa izay mihitsy ve ny fahazarana hoe amin'ny hariva dia vao mivoaka tena hoe mihinankinana ny olona? Ie. Amin'ny hariva ny olona vao miantsena le miantsena hariva ohatr'izao e. Be olona be aty an-tsena dia amin'izay vao manararaotra mivarotra, mitady vola e. Dia nareo izany izao malamy paty anaky firy eo eo isan'andro? Ah, anaky telo ihany no ataoko, anaky telo ihany ny amin'ny hariva fa amin'ny maraina anakiroa, izany hoe anaky dimy izany ny maraina sy ny miaraka amin'ny hariva. Ny sambosa indray malamy firy isan'andro eo nareo? Ah, iray kilao ny lafarina. Mahavita sambosa firy izay? Be dia be ny vitan'izany iray kilao izany. 200 any, misao 300 dia 500 mahazo misao. Dia ny sambosa 200 dia ny lasary 300, lasary laisoa sy karaoty. Dia lany daholo ve ireo mandra-pahatonga ny amin'ny fito izay? Ie, lany ireo. Mbola tsisy fotoana hoe tsy lany izany? Indraindray hono indray mandeha isam-bolana angambany e. Indray mandeha isam-bolana no misy hoe tsy lany kely ny sambosa ary izany fa ny rehetrarehetra lany daholo. Tahaka ireo kaominina ambanivohitra maro eto Madagasikara dia ny fambolena sy ny fiompiana no foto-piveloman'ny mponina eto Belobaka. Manao vadin'asa anefa izy ireo araka ny hitantsika tao anaty fanadihadiana mba handrindrana ny fiainana andavanandro sy ho fampiroboroboana ny fihariana. Mamelona ny mponina eto ny tany, saingy mampiaina ny fihariana eto amin'ny kaominina Belobaka kosa ny tanana sy ny saina tia karokaroka. Dia hitantsika tao anatin'ny fanadihadiana teo ireo asa fihariana ataon'ireo mpandraharaha any amin'ny kaominina ambanivohitra Belobaka ampivadian'izy ireo amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Inoana fa saika tahaka izany avokoa ny any amin'ireo kaominina ambanivohitra manerana an'i Madagasikara. Ny kaominina ambanivohitra moa tsy tena azo lazaina hoe ambanivohitra be, tsy tena azo lazaina hoe andrenivohitra ihany koa Fa hitantsika tao anaty fanadihadiana fa na dia hoe commune ambanivohitra aza tena mandroso ireny commune eny ambanivohitra ireny. Dia izay ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Ankasitrahana feno isika rehetra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Mamehy fotoana amin'ny heriny anio tahaka izao indray eto amin'ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana Tolotra sy Tinady. Mandra-pihaona tompoko.